Nareo efa nisy fotoana niteny tamin'ny tenanareo hoe andreka koa atao sérieux za mihitsy ve no voaray hanao an'ity zavatra ity, na hoe vitako ve zany, tsy zavatra goavana loatra ve zany, za ve de hahavita andeha hanao an'izany zavatra lehibe tsy takatry ny saiko zany, fa za moa no iza no hahavita an'izany? Tsy fantatrinareo raha mitovy amiko hoe efa isan'ny fanontaniana nandalo tao an-toe-tsaina tao an-dohanareo zany, fa za nisy fotoana imbetsaka no tena hoe manontany an'izany fanontaniana izany foana, fa izaho moa no iza no tonga amin'izao sehatra misy ahy izao, satria zavatra tsy nampoiziko an, zavatra lehibe loatra ho ahy, ny zavatra hitako hoe ampiainan'Andriamanitra anah isan'andro, anisany amin'izao fotoana izao. Aty amin'ny toerana misy anah izao an, nentin'Andriamanitra aty Chicago, aty Etats-Unis, ny olona miaraka amiko aty dia tena hoe raha ohatra ka amin'ny sain'olombelona zany dia tena hoe waouh be ry zareo no tafaraka amiko aty an, olona TED Fellow, olona manao zavatra goavana be any amin'ny fireneny an, olona tratran'ny bomba imbetsaka, olona voaolana mihoatra ny im-polo tamin'ny fiainana, olona mandalo sedra mafy be nefa mbola nitraka ihany an, olona manangana ny olona lavo, olona miahy olona aman'arivony aman'arivony, olona antitra tsisy miahana amin'ny toerana misy azy, zany tena hoe olona amina avy amina firenena maro an, misy hoe Myanmar, misy hoe Australie, misy Brésil, misy Afrika Atsimo, misy hoe avy any Allemagne, misy Japon, feno maro karazany zareo no ao an. Rehefa mahita ny zavatra ataon'zareo sy mahafantatra ny zavatra ataon'zareo ary mahare ny zavatra ataon'zareo dia tena mahatsapa tena bitika ny tenako an, tena hoe waouh andreka koa inona moa izany no ataoko any Madagasikara, satria mahita ny zavatra tsara be ataon'ireo tanora any Madagasikara dia mahatsapa hoe fa maninona moa zahako no lanin'zareo taty, fa maninona moa zahako no safidian'zareo hoe handray anjara amin'ity fihaonambe ity, dia tena manoko tena aho indraindray, fa eo no mitodika dia mijery hoe tsy tsara ny manohitra ny tenako amin'ny hafa an, lasa manana tendance hanambany ny tenako raha ohatra izay foana no fomba hitondrako an'azy, satria samy manana ny maha izy azy isika rehetra rehetra an, nataon'Andriamanitra spécial daholo, unique, tsy manam-paharoa na za na ianao, mety hoe zavatra kely kokoa noho ny zavatra ataonao no ataoko, mety hoe kely kokoa noho ianao ny fahitanao an'ahy, fa tena hoe nataon'Andriamanitra miavaka na za na ianao amin'ny lafiny maro samihafa an, dia andao hitsahatra ny andeha hanohitra ny tenantsika amin'ny hafa ka hanambany ny tenantsika an, satria samy manana ny maha isika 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 an, dia nataon'Andriamanitra hamiratra amin'izay toerana rehetra rehetra nametrahany antsika. Dia mahatsiaro be anareo rehetra rehetra any Madagasikara za androany an. Manoroka be anareo dia ampitiavana be ho antsika rehetra rehetra. Andeha hianatra izay izao, tena hoe zavatra misesisesy be mihitsy. Amin'ny 10 alina izay no vita isan'andro an, manomboka amin'ny 7 maraina. Migokagoka kafe aloha izany no tena hoe potion magique-ko aty, lol. Sady misy an'ilay décalage horaire tena reraka be fa mino aho hoe nataon'Andriamanitra tonga aty noho ny antony maro samihafa. Dia mirary soa anareo koa za amin'ny zavatra rehetra rehetra ataonareo satria tsy mora ny zavatra miandry antsika rehetra rehetra tanora, tena tsy mora ilay izy fa andao atao am-pitiavana, ny anahy manokana dia izay foana hoe fitiavako an'i Madagasikara nahatongavako aty, fitiavako an'i Madagasikara nanaovako ny zavatra rehetra rehetra dia ho vitaiko hatramin'ny farany na dia reraka ary aho, mety tsy hita amin'ny endriko ilay izy fa ny olona aty mahita hoe reraka ianao izany an, lol, fa ataontsika am-pitiavana hatramin'ny farany ilay izy dia mirary soa antsika rehetra rehetra, bye bye nareo.